Araka ilay efa lazaiko an-dry teo hoe mbola tsy fantatra izay zavatra mety hiseho rehefa hiverina ianay. Fa ndry an! Ataovy izay tsy hialan-dry ato amin'ity tanàna ity. Azon-dry ve izany? Za manko mety ho voaroaka ato tsy fantatra izay mbola ho ataon-dry zareo. Tadidio, tadidio tsara ary ataovy ao an-tsain-dry fa noho ny fitiavako an-dry daholo no nahatonga nananao an'izany rehetra rehetra izany an! Fa resaka resaka fa tena mampalahelo ahy marina iny zaza iny. Voatery manao zavatra tsy serin'ny ainy. Fa tsy azo tenenina amin'iza n'iza mihitsy ve izany ilay izy ry tadivarotra? Ie, tsy azo tenitenena amin'iza n'iza mihitsy. Tena i Anay ve aloha le ao? Ie, tena izy mihitsy moa. Zanako. Tsy nanao an'izany ialahy, fantatro. Ny plan zany saika eritreretina a. Hitan'lah, raha tonga any an-trano ialahy, dia ialahy zany tena tsy tsy ataon'lah fantatr'i Alisoa mihitsy hoe efa fantatritsika ilay afera. Ianay marina. Zanako! Hay! Misaotra ry Tompo ô! Ny zanako, ny zanako marina! Fa taiza foana ianao e? Raha misy olona tiako eto ambonin'ny tany dia ianao. Ary izao no lazaiko anao, matoa mbola ohatran'izao, niandry foana ohatran'izao hatramin'izay, dikan'izany dia mbola nanantena fa ho tonga ianao. Soa ihany fa valian'Andriamanitra ny fivavahako, ka hitako maty tsy maty fo aman'aina ny zanako. Tena malahelo latsa mihitsy ny foko nahita azy teo. Marina e! Niova be ny endriny. Tena hita be mihitsy izy hoe vizaky ny fiainana. Tena marina mafy, tena nijaly ilay zanako tany amina tany amin'ny nisy azy tany. Ahoana Malala? Tsy nampaninona an-dry ve akia ny nanalako an'ilay fitoriana le nataon-dry iny? Tena tsy tokony hanala fitoriana mihitsy tsika raha ny zava-niseho. Kanefa kosa araka ny lazaiko anao teo aho, zanako iny, zanako ny andraisako an'iny. Sintoana fa tsy fantako angamba ny zavatra ao anatin'ny sainao io. Hum! Ho avy ny anjaranao. Sady raha tsy nametraka ilay plainte regny koa nge papa tsy niaina ny zavatra niainako aho e. Ndry, samy tsikinao ry anay. Ohatran'ny hoe tsy nijaly mihitsy ianao tany, tany amin'ny tany na dia ianao irery ara ny tany. Dia nifanerasera tamin'olona vaovao aho. Dia mifanerasera tamin'ny fitiavana koa. Sy tia maminay tokoa izany tsy mba azo anafinana zavatra mihitsy. Tena za mieritreritra ve mety mety mitovy ihany ny fomba fijery Maminette sy sy Mbolatiana. Ka izao e, raha vao malaladalaka eo tsika dia mba eto aty izy e. An? Mino mihitsy ahako fa olona sady tsotra izany no be fiantrana. Matoa. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao. Fikiriko mafisola senao. Lasa adaleko ao angambe. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Ti anao ti amo te quiero. Anao ro tiako e. Za ti anao ti amo te quiero. Anao ro tiako e. Aminao ianao za no love. Love baby I'm falling in love. Anosa fa za tsy mba MJ baby I'm in love. Make it juicy. Ladies Mahafatifaty kely ty kely. Ty ke ty ty kely. Mahafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty benjy. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Ty ke ty ty kely. Mahafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty benjy. Please baby follow me. Vita ihany akia. Vita daholo ve ny vérification ny état financier rehetra? Ie, vita ihany. Ay kosa, arahabaina izany fa nahavita e! Sady betsabetsaka ihany izy ireny. Ie, misaotra betsaka akia. Ie. Amin'ny CDG sisa akia ny ambiny a! Izay izao ny antony hahatongavako eto hanao passe baolina. Izany ve nefa izy ange izao tsy ao e! Oay! Tsy ao ve izy? Tsy ao izy, niantso anah teo izy hoe tonga ao ny anay dia tsy afaka miakatra izy androany. Kosa. Tsara izany, hita ihany e! Ie, hitan'ny polisy hono e! Handeha hi-regler an'izay mihitsy anie izy androany e! Ah! Tantara ihany izy ity an! Ah! Tena tsy teo amin'ny place-n'i Monsieur le DG akia za, marina e! Fa ahoana kosa? Ah! Zao ko! Zao izy hita ihany. Teo ianay hoe lazaina fa hoe tsy hita dia ahoana izany no atao satria ny Ando koa efa tamin'iny raharaha ny Ando iny efa nitory ihany koa dia inona izany izao no atao amin'izao? Dia tsy haiko mihitsy aloha Madame Ra fa momba an'izay an! Fa au moins ange mba hita ihany anay e! Teo ange sady tsy nandrenesam-baovao, tsy hay na maty na velona tany amin'izay nisy azy tany e! Eo no mipetraka ny fanontaniana. Eny e! Raha manontany ny hevitro aloha izao Monsieur le DG an, dia ny ahy tsotra ny valin-teniko. Ahoana akia? Hoe rehefa hita ianay dia avelao amin'izay izy hipetraka tsara ao an-tranony e! Sady efa betsaka koa anie izay fotoana nandinihany ny fiainany izay tany amin'izay nisy azy tany e! Raha azoko tsara izany ny tian-dry tenenina dia tsy mila saziana izy e! Mazava ho aziko. Sady le izy ange Madame Ra fa sarotra be e! Tsy fantatra intsony izay tena marina sy lainga ao anatin'iny raharaha miando iny. Fa ahoana akia? Maninona ndry no miteny an'izany? Fomba fijeriko avy aty ivelany fotsiny aloha izay e! Fa izany hoe izaho tsy manana porofo mivaingana amin'ilay izy dia tsy afaka miteny aho. Sarotra ilay raharaha, tena sarotra. Ary hono ho'a Madame Rava, nanahoana ihany ilay mesure disciplinaire noraisinareo momba ny volola? Humm, mbola tsy nanam-potoana hifampiresahana tamin'i Monsieur le DG tamin'iny akia za. Mbola tsy te handre hanelingelina azy satria hitan-dry ny antony. Izy an nanana an'ireny olana maro isan-karazany ireny, teo ny olana tamin'ny Ando an, teo ny tamin'ny zanany tsy hita an, sy ny sisa sy ny sisa e! Mbola hiampy ny hadalan'ny olona sasany rehetrarehetra ity koa. Marina aloha izany e, tena tsy fahaiza-miaina mihitsy. Eny e, efa soa fa fantatra aloha ny mikasika an'izay dia amin'ny sisa no mila mitandrina. Marina izany madama. Dia ho apetrako eto amiko aloha izany ireto dossier anao ireto? Ie, apetrako eto amin-dry ireto an, dia rehefa tonga monsieur le DG dia mba ampasin-dry aminy fotsiny. Zay? Voaray madama. Eny ary, avelako ndry. Ampasiko aminy ireto, eny ary. Liliane, ainga ndry misy vola dia akatony io varavarana io ka. Oay fa manao inona ato Made? Mitady akanjo sa mitady kiraro? Aa ka, tsy mitady aho. Fa manao inona ato fotsiny? Miafina any anay aho. Ah? Manao fangalam-pery izany nareo? Ah? Fa manao inona? Fa iza no maratra? Za aloha tsy maratra e. Fa angaha maratra anay? Fa ndry kay tena zay ary no tena efa natahorako, tena loza izany. Nanaitra be izany anay avy tany, tena nijaly be mihitsy izany izy tany. Maty aho androany. Fa inona daholo izany tenenin'i Made izany e? Ka hozy Liliane hoe maka fery sa maninona? Maratra ve izany ny dikan'izany? Maratra be izany anay le le avy avy tany? Aa! Tsisy niresaka naratra mihitsy teo fa hoe manao fangalam-pery ve hoa nareo sy monsieur kely? Fangalam-pery ahoana e? Manao ankiafina ve hoa zany nareo sy monsieur kely? Hay ve e! Aa! Liliana koa manapaka lalan-drà ka! Tena efa natahotra mihitsy aho fa misy inona ary, ie miafina anazy aho. Dia tena manao ankiafina zany nareo sy monsieur kely mahatonga an'i Made miafina ato? Aa! Tsy manao ankiafina izany zay fa. Matahotra fotsiny aho sao dia hoe tezitra amiko izy ko. Dry, fa maninona monsieur kely no tezitra amin'i Made? Ka hum hay moa tsy azo tenenina ka. Hay! Fa Liliana za manao inona ato? Za ve? Haa, mba hanatitra an'ireto lamba maloto ireto aho ka. Sady hampirimpirina an'ireto. Ka miafena tsara zany fa sao dia hitan'ny hitan'ny anay eo ato ka. Za aloha miafina ato ihany. Aleo aloha ireto ampirimiko ato. Chut! Chut! Fa misy inona? Misy olona miakatra any amin'ny tohatra. Ny anay ve? Tsy haiko. Fa miafena tsara aloha, miafena tsara. Aleo zany za hiafina ato. Tsy hita e. Tsy hita. Ohatry e! Miantso indray kay Raiarisoa, angamba tsy ho avy indray ity. Ahoana akia? Mba ela akia ndry vao mandray appel a! Fa laozan-dry manao inona e? Ka mbola tany amin'ny WC aho fa ahoana e? Aza makamo eo ka! Fa angaha moa ndry tsy tokony hankaty hamonjy anah e? Toa mbola mi-telephone ihany ko. Ka zaho akia tsy nakany tampoka. Fa ahoana indray e? Za ve efa mampiritrano io ny andry an-dry? Hum! Dia raha tsy za zany dia tsy mba hampirina trano mihitsy ndry. Tsy hoe tsy mampiritrano fa mba tsy maikamaika be e! Fa maninona indray zany ndry no tsy tonga nefa ny hoe ho avy aty androany? Ka rehefa mandinika akia za dia tokony tsy hivoaka ny trano ela. Sao dia lazain'olona fa tsy misy fon-dreny mihitsy manko ko. Hain-dry ihany fa tsy maintsy mba mody manao cinéma e! Hain-dry ihany manko fa tonga ato ianay dia mba mody mikarakara anazy sy ny sisa e! Azon-dry e! Hay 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 hay! Dia aiza izany ndry izao? Za mitelefaonina an-dry izao ve? Ie. Ao an-trano ihany ve ndry no tena izany zavatra rehetra rehetra izany? Ko raha tsy efa mitapy akia ry vahatra dia ao an-davaky ny liona ve ny andeha hiantso a! Tsy. Ka tsy vao teo ve ndry ny tenanao hoe tsy mivoaka ny trano amin'izao fahatongavan'ny zanaka zanak'ndry lahy tokana izao? Tenena tsara koa e! Ko raha tsy mitapy ako. Aty ivelany aty aho izao ndeha hividy an'ilay ka, inona moa? Hividy gateau ho an'ilay dondrona iny mba hoe hampatavitavy azy. Nefa raha mba fantany a! Hay tena mama be fitia mihitsy izany an! Karakara sy ny sisa ka. Ka hain-dry ihany akia. Tsy maintsy miketrika tetika hafa. Tsy maintsy manao izay hahazahoana ny fony izy mianakavy aloha dia mandra-pahatonga an'izay aho dia mba mila mipetrapetraka miforitra amin'izy mianakavy e. Mazotoa ary ndry e! Fa izao aloha e, tsy izany ny antony iantsoako an-dry. Hay, fa hoe ahoana izany? Efa mba nieritreritra an'ilay plan vaovao ve aloha ndry e? Mbola tsy nahita akia. Ha! Fa laozan-dry manao inona koa e? Vao omaly nge tsika ry kala niresaka an'izany e! Sady mba misy fiainana hafa koa aty ankoatra ny tetika hoe androahana ny anay izany. Chut! Allô? Allô? Tapahany indray re ilay appel e! Chut! Tena misy toetra mihitsy ny sipa iny. Dia inona indray izany izao ny ataoko? Izany hoe efa tsy niasa ihany. Sa handeha hiasa ihany ary izany? Hum, kamo be an! Mandreraka tsy. anay. Bonjour ndry. Bonjour elah. Efa efa mifoha sahady elah e. Za vao saika hikarakara ny sakafon'ny lahy maraina hanatitra an'i Lily any amin'ny chambre. Akia za marary no mila hanantena ny sakafo any ambony any. Hay marina. Hay mbola tadidin'lah ihany ny lalàna amin'i Bebe e. Miandry aho. Vao amam-bolana ange za zay tsy tato an-trano fa tsy hoe efa aman-taonany akoriny e. Hay moa. Ka hanamboarana sakafo maraina any ve lah e? Dia iza no asian-dry manamboatra anazy? Delphine sa le vehivavy vaovao iny? I Liliane ve? Aiza ny anarany e? Liliane? Fa tsy mbola valiana foana anie ny fanontaniako e! Inona hoa no tian'lah hohanina? Ka ndry ange tsy mamaly ny fanontaniako akory izy nikarakara ilay sakafo e! Aa, tsy asako ampanaovana an'i Delphine sy Liliane izany fa za ihany no manao anazy. Ndry e! Nga ndry lasa mahay mikarakara sakafo koa amin'izao? Ie, za anie efa nahay nikarakara ihany hatrizay e! Kay, milay kosa izany ka! Dia fa manina koa moa elah zany no manontany an'izany? Fa nga koa moa elah mahay manao sakafo maraina hatrizay? Mianto, tany amin'ny nisy anay tany ange akia ka isaky ny samedi zay an, isaky ny sabotsy dia zay no mikarakara ny sakafonay. Ko raha tsinonako! Sabotsy ve nanao an'izany sakafo izany dia elah ihany no manao anazy? Zany akia akia miandry ny fiainana e! Ary karakaro amin'izay fa za noana be ka. Vetivety fotsiny e! Ndato ary. Maminette. Bonjour ry zanako. Natory tsara? Bonjour akia Miando a. Tena natory tsara kosa aloha e. Hafa ilay matory amin'ny fandriana be Maminette a. Hoe tena hoe mba vrai matelas ny atoriana. Fa natory tamin'ny inona izany ianao tany? Fa taiza marina ialahy ity e? Tany ambanivohitra akia za. Dia natory tamin'ny tany ve? Ahoana, efa vita ve ilay izy? Kely sisa e! Dia inona aloha izany ny zavatra niseho tato amin'ity lakozia ity hatramin'izay? Io e! Mikarakara sakafo i Mianto. Mianto ve no mikarakara sakafo? Tsara kosa izany! Mahafinaritra a! Zay efa vita. Mazotoa elah. Le citron. Hanamboarana koa nga Maminette? Ee, hanamboaro koa kia. Ohatra mahafinaritra aky mijery an-dry zany io, ndry no mikarakara sakafo. Ndry zao kia fa tsara. Tena mamy ny maminette ilay mody ato an-trano. Zavatra mba tsapako izay. Fa mbola misy zavatra mampiahiahy anao ihany angaha? Hum, ka. Tsisy mampiahiahy anah fa te-hiteny fotsiny aho hoe milay be ilay tafody ato an-trano. Delphine! Delpha! Zay ary monsieur kely fa miantso an'i Delphine. Valiako ary ve zany sa ahoana? Delphine! Delphine koa ange vao haingana may vava be tamiko e! Izy irery ihany no Delphine amin'i monsieur kely. Fa tsy hain'i Delphine mihitsy ve izany tabataba eraky ny trano io e? Ka Delphine ange ramose tsy ao e! Fa aiza izy? Lasa nandeha niantsena angambany. Dia sao Delphine dia tsy mamaly anao koa ny hoe tsy ao izy? Ka tsy izany ramose fa. Fa inona indray e? Ka i Delphine izany mandrara anà mafy mihitsy. Mandrara anao izy aza valiany monsieur kely rehefa miantso. Aa ka tsy izany. Fa ianao fotsiny izany tsy te hamaly anà? Ka tsy avelan'i Delphine mamaly anao mihitsy aho fa hoe izy irery ihany hono ra-Delph amin'i monsieur kely. Tsy ny an'i Delphine zany kosa ny anao trop be loatra ndray. Fa misy zavatra ilain'i monsieur nga? Hum, inona moa izy teo? Slay, zao nge lesy tsisy tadidiko daholo ndray zao e. Hisakafo nga ra monsieur kely? Aa, tsy zany mihitsy ilay izy teo, tsy resaka sakafo zany mihitsy. Fa momba an'inona? Ka zany aza efa tsy tadidiko kay nareo no tadiavinao teneniko indray. Zany hoe raha miantso an'i Delphine za monsieur kely dia mahazo mamaly aho raha tsy eo Delphine a? Zany hoe rehefa tsy hoe raha tsy hoe Delphine ko. Matoa nge za miantso an'i Delphine dia misy zavatra manoky ny tadiavako anazy e. Eny ary e, voaray izay monsieur kely a. Mbola misy zavatra hafa tadiavin'i monsieur kely nga? Ny antony nampanantsoiko an'i Delphine ary tsy tadidiko, k'inona moa ny zavatra hafa mbola tokony holazaiko indray ary moa? Aleo handeha. Andeha hivoaka za monsieur kely? Ie. Mivoaka sady ato an-trano ohatran'ny tsisy olona ohatran'ny mangingina be zany. Ie, fa i madama ange ao amin'ny chambre-ny ao e. Ataoko inona koa i Rasoa? Tena aleoko manamboatra programme vaovao na dia hoe tsy tsy misy an'i any androany toa izay hoe hiaraka hijanona miaraka amin'iny ato. Allô? Fa maninona ndry? Misy problème? Papa. Ahoana? Maninona? Hafahafa anie ndry e! Mipetraha aloha, mipetraha aloha. Misy inona? Tsy izany papa fa tsy hitako intsony izay atao. Fa ahoana? Misy inona hoa? Lazao anah izay problème mahazo an-dry an? Fa izao toe-draharaha izao papa a! Maninona ka? Maninona izao toe-draharaha izao an? Hazavao, tsy azoko mihitsy ange e! N'inona moa ry papa fa fiverenany anay a! Hay ve e! Dia maninona ka? Tsy mahafaly an'i ka fiverenana? Tsy hoe ny fiverenany no tsy mahafaly anah. Eny e, fa inona? Loha, raha vao tsy hazavain-dry amiko tsara izany an, dia tsisy azoko mihitsy. Teneno tsara hoe inona no tena problème-ndry izany amin'izao? Ka za ange ry papa ka efa miaraka amin'ny bolide e! Ianay nefa ity miverina. Tena marina ihany kay ilay notenenin'i maman. Inona? Inona no teneniny tamin-dry? Hoe na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy mbola hiverina ianay. Eh, mbola tsy vita anie resakantsika aloha alina e. Ka efa tsisy teneniko ankoatran'ireny teneniko amin'i maman ireny intsony. Tsy efa niteny tamin-dry moa aho, izay ary no efa noteneniko. Nareo miarakaraka foana, dia lasa na fitiavana tsy tokony hitsiry ary lasa mitsiry ho azy. Fa inona anefa no tena olan'i maman amin'izany e? Ratsy be angaha izany fitiavana izany? Fa tsy efa tsy tadidin-dry ve ny zavatra noteneniko e? Fitiavana izany hoa tsy tokony mitsiry. Fa maninona moa? Izy tia anah. Izaho koa tia anazy. Mifankatia izay. Inona ny olana amin'izany? Ianay ny olana amin'izany angaha tsy hitan-dry? Anay? Anay tsy eo akory ny maman. Anay tsy eo. Dia raha tsy eo izany anay dia hanao izay tian-dry atao ndry. Raha izany logique-ndry izany anie ny lohanina no narahako tsy teo ndry e. Ry dadan-dry izany mandeha mianatra dia izaho manao ny fiainako aty. Izay izany no tian-dry tenenina. Fa izany zavatra izany ve mitovy amin'ny maman e? Ny tsy nateo amin'i papa nianatra tany ivelany. Fa ianay eto Madagasikara tsy hita sady tsy hiverina. Fa iza moa miteny an-dry fa tsy hiverina izy? Fa iza miteny amin'i maman fa hiverina vetivety izy? Ny sazy miandry anazy rehefa tonga avy any. Za zany tedavy maman hiandry izay higadonany eo fotsiny? Fa iza koa moa miteny an-dry hoe miaraha mibolida e? Hay ve? Dia izay? Dia izay ahoana papa a? Zavatra grave ange izany e! Hitan-dry, izao an, efa, efa niresahako ihany izao, efa niresahantsika ihany izany resaka izany tany aloha tany, fa tsy haiko na tadidin-dry na tsia. Tadidy e? Inona moa izany? Za efa niteny an, taminareo sy Bolida vao hiaraka, hoe ny fon-dry ny aleo hisafidy. Za tsy manamaivana an'le problème ndry an! Fantatro tsara fa sarotra be ny hisafidy e entre ny anay sy Bolida zany. Fa mbola zay ihany efa ny torohevitra atoroko ndry androany. Aleo ny fon-dry ny hisafidy. Hoe iza no tian-dry kokoa. Dia ze ze safidian'ny fon-dry arahana e! Papa a! Tena zavatra sarotra be izany. Ny olana ange dia izao e! Tonga ianay miverina, za efa miaraka amin'i Bolida. Tsy tonga ve dia ratsy be ny image-ko amin'izany hoe olona mampirafy aho. Vehivavy tsy azo enteherana mihitsiny. Vao misy problème kely dia efa miantefa any an-tratran'olon-kafa. Eny e! Courage ndry ao anatin'izany. Fantatro tsara mihitsy fa tsy tsy mora ny décision miandry an-dry amin'izao. Fa mahereza. Dia zay, zay ny conseil-ko zay. Zay safidian'ny fon-dry safidiany. Zay. Dia courage ndry ao anatin'izany an! Ok papa. Zay aloha fa mbola be atao kely aho. Dia aza kivikivy ohatr'izany fa tsy izay ao safidian'ny fo. Zay. Oui akia! Salut ndry! Aiza elah zao? Hum, ato an-trano aho fa ahoana? Ho avy any aho rehefa avy eo. Fa misy inona akia? Misy olana angaha? Aa ka! Mila miresaka tsika. Aleo fa miomana aho dia tonga any e! Humm, eny ary e! Alaiko ve ndry e? Aa, ok izao ka! Aleo fa za manantona an'lah. Pff, eny ary e! Miandry ndry ato aho zany ko. Rehefa avy eo zany. Bolide. Miantso anaty ange ny tiany hohanina. Dia karakory ozy izy? Mila miresaka moa zaiko. Raha vao sipa zay miteny hoe mila miresaka dia misy kabary eo zay. Anao mailo anao. Fa izy mbola tsy niteny teny hoe misy inona. Ka zay mihitsy no mampatahotra anah io hoe resaka momba ny inona indray ary zany. Bolida e! Sao dia mba bikina no hohaniko. Aza mianiany fiainana aloha elah e! Ke tsy navy amin'ny raha tianao moa zany? Vao mainka tsara anie zany e! Heveriko be kosa aloha zany e! Ke zany ke! Tsy olana zany e! Manamora asa anao zany e! Vao maika mampitambatra anareo zany. Fa sûr anefa ny afa tsy zay lesy e! Satria hitako hafahafa be mihitsy izy niantso anah teo. Hafahafa karakory? Tsy haiko fa mety mieritreritra hoe resaka momba ny anay tonga indray zao zany. Ke tsy ho problème zany? Manimba plan zany e! Fa tsy haiko fa za reto lesy tady ho kivy sahady ko. Izany fandehan'izy io e. Kaiza kaiza. Anay marina le. Zany ny henjana fa tonga. Dia nanao tena ataon'ny samitsamy eto zany? Miombona antsika hetsika eto lesy zay e, hatramin'izay tsy nateo an'lah zay. Miandry an'lah lesy zay e. Miandry an'lah inona ty sa? Elaela elah tsy hitako. Dia ahoana lty inona vaovao? Tsisy n'inon'inona lesy. Aty amin'ny misy anay aty nga zao tokony misy vaovao e. Za tany alavitra tany inona moa no tantaraiko an'lisany eo. Ah, zay lesy teto nangina foana. Tamin'ny alatsy teo dia tena zay. Nangina foana zay. Tena zay tokoa an! Tena marina mihitsy lesy zany e. Vao tsy teo ialahy dia tsisy niaraka taminay, tsisy nampirevy anay intsony. Aza mody mampiresaka eo lesy e. Ary ialahy sao tsy efa tonga amin'izay? Sa mbola handeha? Fa zavako zay nge fa milamina be ato an-tanàna. Fa tsisy problème intsony dia efa mijanona eto an. Ilay zany vao hita. Izay mihitsy izany. Ny henjana ihany no velona foana e. Sa ahoana? Firy ankizy ilay tany zao? Hein? Anankiray ihany lesy ny tany. Ay misy. Misy iray tany. Ahoana izany no hohanina amin'izany? No hohanina? Ie. Dia ahoana aloha ny programme e? Aza asiana resaka vehivavy izany aloha rangahy fa. Eny e. Ahoana izao fahatongavana izao ve tsy arozentsika kely? Sady izay ange no efa nendrasana any an-trano matetika. Jereo angaha fotoana manaraka e. Tena tsy mbola miomana amin'izany mihitsy. Ohatran'ny lasa matotra be izany e. Iny izao an, izay mahavariana anah aminah io, mahavariana anah amin'lah io. Tena tena niainanako tany izy zay e, zay no nahatonga anah tena lasa niova be. Tsy tsapako mihitsy aho tany. Sady tsara volo izao lery. Tsara karakarako. Mba ho hita aty izany sipa vaovao izany e, jerenay. Hitako. Mba miara-mirevy amintsika eny izy. Tero manaraka. Sady mba ho entina koa no hanina amin'izay. Sa hoe aa? Dia ahoana? Ahoana nareo roa? Ahoana aky? Ahoana? Tsy sarotra hita? Tena sarotra be mihitsy fa tsy sarotra hita izany. Amin'ny manaraka, le plan omeko an-dry iny arahana dia amin'izay tsy sarotra be. Tena lavitra akia ka, tena marina e! Izay fotsiny ny anah no fantatro. Ee, aiza koa e! Tena marina akia izany ry Liliana. Sady voalohany aho no farany mandeha aty e, tena marina izany e! Saiky laza ny lalin'ny lalana irery tany aho fa soa ihany aho fa niaraka tamin'i Toto Miry. Avia aloha ndry aty. Inona? Fa maninona moa ndry niaraka tamin'io taty? Ka izy hono handeha ho eny Analakely dia mba niangavy anah izy hoe hiaraka aminazy za. Sady mijery an-dry koa ki izay ah. Haa ka! Tsy hanahirana be ve miaraka amin'io eny an-dalana? Chut! Fa maninona raha izy no tonga dia tenenin-dry e? Ndry koa ity toa tsy azoko mihitsy. Ah, za tsy dia mahay miresaka amin'io hatrizaiko. Hum, mihaika an-dry koa zay. Ty nety an-dry tany mamanareo dia aleo zay handeha. Sady mbola aiza koa ty Analakely. Ie, misaotra akia. Dia zay, zay ah. Bye bye, veloma. Lasa zay. Veloma akia. Veloma akia ndry ah. Ie. Mbola tiana? Mbola tiana? Mbola tiana? Amiko mamonjy ndry zany e. Fa ahoana mitady anah nga nareo? Ah ka, tsy mitady an-dry aho fa mba hitady mandrohitra be ohatran'io aho dia nanatona. Fa na izany ara moa dia mitomodika be ohatran'io moa e. Izany an! Ka hitako tena tsy rariny e. Tsy rariny mihitsy ireny manjo an'i Bolide ireny. Eny e, marina aloha izany fa na dia izany ara anie efa nampoizina ihany ireny zavatra ireny. Izay marina ve le hoe ny lasa tsy fanadino fa manatratra anao foana? Angamba ny akia Izay no nahatonga an'le nandrindrindry mandrara azy ihany le izy. Izay anie no nahatonga tamin'izy détective tonga taty amintsika iny e. Dia tamin'iny dia efa nomakomany ihany ny sainy. Fa na izany ara dia nitanondrika be ohatran'io ndry fa amin'izao fotoana izao ange no tena ilain'i Andry amin'izao sarotra sarotra izao e. Foana ny itenenanareo an'izany e. Ka izay sisa ange efa tafaresaka e. Dia nanome toky anay izy tamin'izay fotoana izay hoe raha sanatria ka misy olona maka anazy dia tsy handentika antsika amin'izany mihitsy izy. Ka mafy nge izany e! Eny e, efa notantarainy taminay tamin'ny havangivangy ihany aloha ny fiainany fa na dia izany ara tsy mety mihitsy fa zavatra tsy nataony akory ara ny velona. Tsy mety izany. Ka izay ilay lalam-piainana tsy maintsy iainana akia. Fa na dia izany ara, mbola dia hita ho kely mihitsy fa tokony hitsaka ihany. Fa amin'izao fotoana sarotra maromaro izao anie no tena ilavana an-dry e! Ka aza mitanondrika an! Izany ny box an! Tena ho avy eo lesy zao lohanako ny resaka fisarahana amin'ny lahy. Inona ity mampa-négatif be an'lah ty? Ka amin'izao fahatongavana anay zao dia inona raha ozy izy ialahy no resahana amiko eo? Mbola tsy tonga akory le olona dia efa zany ny ataon'lah ao anatin'ny sain'lah. Tsy henoina tsy henoina aloha zavatra tenenina. Inona dia tavilao ataoko? Miandry aloha e, ny zavatra tokony ataon'lah zao an, rehefa tonga izy ka eny e, bon aleo atao hoe zay zany zany zao no horesahana eo avy eo e. Dia raha zay ndray zany dia maninona? Tsisy hoe zay fa tena zay ny zavatra horesahana aminah eo. Zao no tokony ataon'lah, manomana elah valinteny. Raha vao miteny izy an, tonga dia manana valy anazy elah. Miomana ahoana e? Fa za ve averina fa manana option be dia be? Hitan'lah, rehefa zay no teneniny an, elah tonga dia mandà fotsiny e. Za tsy hisaraka hoe. Raha hoe resaka misaraka misaraka zany. Fa inona koa lesy zany mba torohevitra omen'lah anah le? Za ve lesy dia handaitra aminah? Inona moa no tokony tsy handairan'izany iny? Dia, ianay nge lesy tonga nge lesy ny tompon-toerana e. Dia maninona izy raha tompon-toerana e? Tsy tompon-toerana izany iny. Hitan'lah, ze mandeha any dia very seza. Ce qui part à la chasse perd sa place. Azoko izany. Fa izy mihitsy no tompon-toerana. Fantatr'ialahy ve fa fofombadiny anay nge ity no nalaiko e? Fofombadiny hoa. Tsisy an'izany lesy e. Ah. Moramora amin'lah mihitsy ny teny an'izany. Hitan'lah Bolida a. Elah manana, mila manana assurance elah. Rehefa mikôzy izy, elah mila mihizinizina mihitsy elah tsy hisaraka e. Zay no tokony ataon'lah. Ok ary. Efa iny izy. Ireo kokoa ndry. Kolo any. Bonjour nareo. Fa manao inona eto nareo? Miandry an-dRiko. Léon dit koa ve? Aa ka, za ty bandy ohatran'ny stressé ty dia mba resaka teto aminazy ato fotsiny ka. Za efa handeha ka. Dia ohatran'ny hoe mandroaka ve zany? Hita fa mandroaka mihitsy ko. Ianao koa? Vazivazy ankizy zany e. Za manana fotoana amin'olona dia handeha aho fa avelako nareo miresaka. Zay lesy e. Andeha. Boaka lesy bro. Sûr. Ok ary. Courage elah. Boaka e. Veloma zany. Bye bye. Hiditra any an-trano ve tsika? Ah, alao ety any. Ok ary. Petrako. Mademoiselle Poisson? Lasa mandroroa. Mahay mizahatra tsisy koa ry kindry ry Mosa marina. Taiza moa no teny an-dry hoe tsy misy izy e? Ary miresaka hatramin'ny hallucination an-dry mihitsy an! Ohatran'ny box e. Tena za mihitsy ilay hoe efa lasa adala fa mihevera tena. Jereo fa tsy niniana an-dry. Oay! Mpangano tsaoka elah! Hum, tsy nitsoaka fa e. Fa ahoana izany? Tsy nitsoaka fa tafavoaka. Tafavoaka ahoana? Nivoaka ry dadanay any. Le dadanareo le nitory an'lah iny ve? Eh? Fa ahoana koa? Tsy tantara lava be kay izany e. Efa eto izao ny zava-dehibe fa tafavoaka ato. Fa tsy faly ndry mahita anah? Faly aho, tena faly aho. Heveriko fa efa tian-dry ve isika e? Chut! Aza manao sangy ratsy re Bolida a! Alaiky ny anarako a! Razanakotoanay. Faly mahafantatra an'i Razanakotoanay. Elah mbola tiana, tsy miova fa mbola mbola tiana ihany. Dia faly be izany elah izao fa andeha hody amin'izay e! Faly ako, ahoana moa no tsy faly? Faly tena faly loatra indray azany an! Fa misy zavatra anankiray fotsiny somary mampalahelo anay. Inona lesy? Inona ary io? Le tsy mahita anah maraina atoandro hariva. Fa inona arany? Ilay sakafo natsatsoka eny amboarin-dry ireny dia ilay miandrianasako iny ao amin'ny dortoir. Hay marary izany ny box a! Ka elah ihany io ko sakafo tsotsotra. Ka raikako nge zany e! Sakafo amboarin-dry ary tsara be koa moa. Izay no mampalahelo anah. Tongava foana aty dia hamelako elah e! Tena marina? Tena marina. Faly be aho nahita anah. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara jerenao Fikiriko mafiso lasa ianao Lasa taleto aho angambe Ka ho tabatabaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ianao za no love Baby I'm falling in love Anosa fa za tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Please baby follow me Fa inona no mahatonga an-dry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko ô Zany angamba le hoe tia Za sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za anao, ianao ny anah You are my only love Za tia anao, tia amo te quiero Anao ro tiako e Za tia anao, tia amo te quiero Anao ro tiako.